Te fa hivadika amin'izay tsika lafin-javatra hafa amin'izay indray aloha, hiresaka momba ny Trail de l'Île Rouge isika, izay fihazakazahana, fandehanana sady fijerevana fizahantany nanomboka natao tamin'ny voalohan'ny volana jona ary nifarana tamin'ny faha-15 volana jona taona 2018 lasa teo. Ry zareo avy tao amin'ny Mahay Expédition no nikarakara sy nanomana an'ity hetsika ity, izay hetsika andiany fahadimy. Handray an'izy ireo isika rehefa vita ity faingo ity. Santatra Tama sy Stéphane Tama, izy roa ireo no misolo tena ny Mahay Expédition nikarakara ny Trail de l'Île Rouge. Miarahaba anareo. Miarahaba anareo, miarahaba anareo rehetra. Afaka miteny mafy an. Miarahaba anareo rehetra rehetra. Miarahaba anao tompoko. Azafady, tsy hay mbola miteny malagasy tsara. Ary ianao rehefa miteny gasy ohatran'ny mopera ny miteny. Misaotra arak'izay. Araka ny teneniko teo an, dia natao tamin'ny voalohan'ny volana jona ka hatramin'ny faha-15 volana jona. La cinquième édition s'est déroulée du 1er au 15 juin. C'est quoi le concept du Trail de l'Île Rouge? Le concept du Trail de l'Île Rouge, c'est effectivement d'associer deux passions. Une première qui est les voyages et la seconde le trail, donc la course de pleine nature, dans un pays qui est exceptionnel, qui est Madagascar. Et effectivement, l'idée, voilà, c'était d'allier un petit peu ces deux passions à travers un seul et même voyage. 15 jours, c'est pas un peu dur? 15 jours, en fait, effectivement. Donc 15 jours, pourquoi les 15 jours? Parce que la première partie, c'est les voyages. Et puis à travers ces 15 jours, eh ben, on va avoir 6 étapes. Cette année, on a rajouté 2 contre-la-montre. Donc au total, c'est 8 étapes pendant 15 jours. Ils arrivent fatigués, mais enchantés et ravis. Ils n'ont qu'une hâte, c'est de revenir à Madagascar. Donc bilan très positif. Hono Santatra, io Trail de l'Île Rouge io zany, ny tanjona fizahantany sa hoe inona tena Sady tanjona izy? Mihazakazaka no mizahatany, mizara roa zany le izy. Zany hoe tsy mihazakazaka fotsiny zany de mihazakazaka hoe zay no objectif, fa profiter koa zany ry zareo mpihazakazaka mizahatany. Fa le izy zany 15 andro tena mihazakazaka fotsiny? Aa, araka le ao anaky valo zany raha niteny Stefana teo hoe six étapes, de nampiana anakiroa le izy. 8 andro zany no, valo demi journée zany hoe tapak'andro no mihazakazaka, de ny après midi na ny takariva zany visite zay zany le izy. Zany hoe mifampeno tsara mihitsy zany le izy mba ahafahana miomana indray zany mikarakara ny étape manaraka ny ampitso. De ao anatin'izay 15 andro zay misy ny ohatrany hoe liaison filazanay anazy, hoe mandeha tomobile na mandeha bus, mandeha amin'ny toerana anankiray mankany amin'ny toerana anankiray, na hoe mandeha bateau. Mandeha sambo. Tamin'iny le descente ny Tseribe ny sambo. De ao anatin'izany zay rehetrarehetra zay mahafeno an'le hoe 15 andro amin'ny ankapobeany. Firy tao mpandray anjara? 20 tamin'ity, tamin'ny herintaona 35 tamin'ity somary niaina satria resaka tsy fahasalamana tapoka, de teo koa ny resaka inona moa filazana azy, nantona arakasa, de somary niena zany izy tamin'ity. Fa na izany zany arany teo ny nisy teo zany ny fandraisana anjarany ny ekipan'ny BOA izay nisy 45 zareo tao amin'ny étape voalohany tao Betafo, izay sorana manokana mihitsy zany ny fandraisana zareo anjara ndritra ny 2 taona zay tamin'ity. De nisy mpiazakazaka anankiray koa zany ny invité ny Mahay Expédition tamin'ity, Mano zay zany, mpiazakazaka gasy nanao ny 15 andro tena manomboka tamin'ny Tafiditra faharoa izy raha tsy diso. Tafiditra faharoa izy tao anatin'ny sélection zany hoe classement général. De nandritra ny fotoana zany tao anatin'ny descente tany amin'ny fleuve du Tsiribihina sy tany amin'ny Andro Vazo, misy foana zany ireo tanora any toerana izay ni-invité ny mpandray ny Mahay Expédition. Zay le mandalo ireny le lalovana zany. De misy mpandray anjara dimy eo zany zareo, dimy, enina isaky ny toerana nandalovanay. Na zareo zay gasy teny an-toerana zay nandalovana de zareo foana voalohany na faharoa, ary tena mahay misy manan-talenta mihitsy ny atleta. Misy atleta gasy tena sady tanora zany, matanjaka. Miandry vazo tamin'iny partie en descente ny Tsiribihina iny zay tena isaorana an'zareo, satria tena hoe sady faly izy hoe mba mandray anjara koa mifaninana am'zareo vahiny moa zany. Inona ny vahiny tonga teo? Frantsay zany ny ankamaroany de ny anankiray am'zareo no rosianina. Coupe du monde. Mbola ty izy hatram'izao. De fa le zany azo atao hoe manao étape ray fotsiny any soratra anarana de zay tsara. De mahazo loka avy eo sa hoe raha tsy mavita le valo? Misy foana ny fankasitrahana zay mihitsy zany izy isaky ny misy na neny be ho azy ao de tafo be tafo Antsirabe ny nataony, ny rahany izy rehetrarehetra nanana ny andray anjara, de misy foana ny karazana fankasitrahana zany ho an'ny rehetrarehetra zay mandray anjara. Ny rariana zany hoe mba misy zay mihitsy le izy, teratany malagasy mahavita le 15 andro zay foana moa zany ny fanirianay, fa hatreto mbola tsy tanteraka le izy. J'ai remarqué que il y avait quand même pas mal de partenaires l'événement. Qu'est-ce qui pousse les partenaires à soutenir un tel événement? Merci à vous déjà d'en parler. Effectivement, nous, moi, c'était l'idée, c'était de mettre en avant les entreprises malgaches qui puissent nous soutenir, mais aussi soutenir des athlètes, comme on a parlé, Santatra, qui n'ont pas les moyens de s'inscrire à ce genre de course, parce que la logistique a un coût. Alors pour nous aider, on demande aux entreprises malgaches de venir nous soutenir, de venir nous soutenir. Donc on a un partenaire officiel qui est français, qui est le groupe Cap Sud, qui a quelques actions à titre professionnel, mais aussi par le biais d'une fondation à Madagascar. Et puis après, il y a des sociétés malgaches comme Madagascar National Park qui nous offre des avantages ou du personnel comme des agents techniques lors de nos passages sur les Tsingy de Bemaraha, par exemple, hein. Et puis il y a la société Eau Vive. Sur une course comme ça, vous le disiez tout à l'heure, vous étiez surpris, sur 15 jours, il faut quand même quelques milliers de bouteilles d'eau, parce que les coureurs, c'est en général au minimum 3 litres par personne. L'entreprise Socolait qui nous apporte des produits laitiers, il y a quand même une multitude de variétés de produits chez Socolait. On revient sur Eau Vive, sur les parties Coca, parce que le Coca-Cola, dans une course comme celle-là, pendant les ravitaillements, a son importance sur la partie sucrée. Et puis, on a mis en avant la banque, la BOA, qui effectivement a inscrit, comme l'année dernière, une grosse partie de ses salariés dans Antsirabe. Et ils reviennent enchantés. C'est vrai que tous les ans, ils reviennent avec femmes et enfants. Donc ça apporte quelque chose de positif. Nous, voilà, c'est la partie logistique et la partie aide qui peut amener un atout supplémentaire. Et puis, il y a une entreprise qui nous aide depuis le début, c'est le Relais, avec le concept Mazana 2. Donc ils nous mettent à disposition un chauffeur et la Mazana. Effectivement, le peuple malgache, pendant les 15 jours, d'autant plus quand on va en brousse, tous les villageois, c'est la Carence Vita Malagasy. Et c'est vrai que ça, pour nous, enfin pour moi qui suis étranger, c'est une réelle fierté de pouvoir amener ces véhicules-là en pleine brousse à Madagascar pour montrer qu'effectivement le Vita Malagasy fonctionne. Donc voilà plusieurs axes qui nous aident avec ces partenaires. La finalité, BOA l'a compris, et j'aimerais bien que les autres entreprises malgaches la suivent, c'est que l'idée, c'est de sponsoriser des athlètes malgaches. Nous, voilà, on propose des tarifs préférentiels pour ces coureurs-là qui seraient sponsorisés. Mano, cette année, en a fait partie. Hein, donc Mano était sponsorisé à 50% entre la BOA et My Expedition. Et puis pour que ces athlètes, parce qu'on l'a vu, Santatra en a parlé. Athlètes ou Les coureurs, hein, hein. C'est pas forcément des athlètes. Parce qu'il y a un niveau, moi je suis un ancien ultra trailer français, et effectivement je vois qu'à Madagascar il y a un niveau exceptionnel, il y a un terrain de jeu qui est fantastique. Mais les athlètes malgaches et les coureurs malgaches ont un niveau exceptionnel. À moi et à nous de trouver des bons coureurs, parce qu'on le voit, là Mano il finit deuxième, derrière Laurent Morel qui a un très bon niveau. Et puis ces jeunes malgaches qu'on a invités lors de la traversée des villages, ils finissaient à chaque fois dans les trois premiers. Donc ça, c'est voilà, c'est l'envie pour les années futures que les entreprises malgaches puissent nous aider à inviter et à inscrire ces malgaches-là. La prochaine édition, oviana indray manaraka? Du 17 au 31 mai 2019, zay zany ny faniriana. Du 17 Du 7 mai au 31 mai 2019. Dia amin'io zany mbola misokatra ho an'ny Malagasy sy ny rehetrarehetra mihitsy izay mbola anasana mihitsy zany hoe mba ho betsaka zany mpandray anjara teratany malagasy. Firy kilometatra teo en tout zany ny? 140, 130, 130 en tout zany, fa i zany a entre 17 kilomètres à 23 maximum arakaraky le étape, fa ny total zany 140 misy rehetrarehetra.